Ampimebe raha mamaly Andriamanitra dia tsy atao le izy. Nefa izay no antony nahatongavantsika miantso an'Andriamanitra sy manontany azy. Ataontsika no vavaka anankiray Tompo, vangeo amin'ny alalan'ny teninao ny foko. Ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Eto amin'ny fanatrehanao izay mahatsapa ny fahafenoana, mahatsapa ny fahatsaranao, mandray fahendrena avy aminao, mandre fahamarinana avy aminao. Aoka ny teny antefa amangy ny fonay tokoa, satria misy zavatra tsy hitanay izay atao, tsy fantatray izay atao. Ary rehefa miteny ianao dia manomboka fantatray izay atao, ary fahadalana ho anay raha fantatray nefa tsy ataonay indray. Izay mahatonga ny andro maraina mitondra ny fonay sy ny rehetra mahakasika anay mba tsy ho fiainona fotsiny mitondra fifaliana. Araka ny teny napetrako teny ambava-mpanomponao teo fa tena ho lasa safidy tsara, lasa fanapa-kevitra. Atonga izao fotoana maraina izao tena ho fotoam-piaonana tanteraka aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Antsika hiteka amin'ny tsara ho an'ny Tompo. Tena mahasoa ny mihaino teny foana. Dia amin'izay fotoana izay ho vain'io teny io ny ao anatinao sy ny sainanao mahazo toerana vetivety. Andro manokana antsika dia hijery lohahevitra anankiray nampitondraina lohateny hoe fahatahorana sy fanajana an'Andriamanitra. Fahatahorana sy fanajana an'Andriamanitra. Mino fa anampy antsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny ahatonga antsika tena aiaina an'izany hoe fahatahorana an'Andriamanitra zany. Ary petraka amin'ny fanontaniana hoe rehefa tonga ve Jesosy dia mbola mila matahotra an'Andriamanitra ve sa mandeha zoli ny fiainana dia tsy misy tsony ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tena kekinao androany ny valiny hoe. Josoa toko faefatra ny fefatra amby roapolo anomboantsika azy. Ny anaran'i Jesosy. Mba ho fantatry ny firenena rehetra ambonin'ny tany fa mahery ny tanan'i Jehova. Ary mba atahoranareo an'i Jehova Andriamanitrareo mandrakizay. Amin'ny dikateny malagasy izy dia ohatry ny hoe ilay jentilisa no asiana matahotra an'Andriamanitra. Fa amin'ny dikateny fototra izy rehefa tena miverina, ataontsika raha misy version française izy teto fotsiny. Dia hozy izy Andriamanitra hoe ho asehoko ilay fahagagana mba ampihaiky ny jentilisa fa mahery Andriamanitra ary ahatonga anareo todika any amin'ilay zanak'Israely amin'izay Andriamanitra ahatonga anareo atahotra n'Andriamanitra au nom de Jésus, afin que tous les peuples de la terre sachent que la main de l'Éternel est puissante et afin que vous ayez toujours la crainte de l'Éternel votre Dieu. Isika que misy miracle zany dia miaiky ny jentilisa ary me matahotra n'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Firy zay raha lito miracle natrehantsika miaraka fa tokony nampitombo ny fahatahorantsika an'Andriamanitra reny fahagagana sehon'Andriamanitra reny hoe ay tokoa tena misy Andriamanitra ary tena velona izy. Tena kekinao isaka mahita miracle ianao hoe satria zanak'Andriamanitra ianao hoe dia tokony mihamatahotra an'Andriamanitra ianao hoe. Raha misy zany ny tokony hatahotra an'Andriamanitra dia tokony any amin'ny fahatelo any zany tsika ohatra zany mba tsy teneny voalohany satria ampahitan'Andriamanitra miracle amin'ny fotoana rehetra. Reny témoignage be dia be reny tsy hoe animation amin'ny fotoana tsy animation reny. Tsy reny ny animation tehaka ambony, tehaka ambany, kisaka avy. Reny ny animation. Fa raha ny amin'ny fahagagana mba hatandremo tsara natao ny fonao fa matoa Andriamanitra maneho an'ireny te hiteny izy hoe eo izy. Ka matoa eo izy tokony mba matahotra azy amin'izay ianao. Hitanareo amin'izay ny mahatsara ilay fiainam-pahagagana mahafinaritra be. Ary ny mahatsara be tsisy hoe maharatsy azy. Fa ny karazana fepetra ao ambadik'izay kosa manantena Andriamanitra fa hitombo fahatahorana azy zasy ianao. Tantara faharoa toko roapolo andiny efasivy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fahatahorana an'Andriamanitra nahazo ny fanjakana rehetra manodidina noho ny efa reny fa Jehova niady tamin'ny fahavaliny Israely. Amen. Isaka misy fahagagana, isaka misy fanotronana dia tokony mitombo fahatahorana an'Andriamanitra izay olona nandre an'izay vavolombelona izay, niaina an'izay vavolombelona izay sy nahita an'izay vavolombelona izay. Mampioma an'Andriamanitra jobily ty taonty jobily. Pop vaky miracle. Le amen aloha amen ohatrantsy fa tokony pop vaky koa ny fahatahorana an'Andriamanitra. Hitandreo amin'izay ny alan'ilay sekoly.
atonga anao afaka anomana tsara ny fonao hoe fagagana mitranga indray am'ty semaine ity me matahotra an'Andriamanitra avy reny zay vao misy fagagana indray hoe dia me matahotra an'Andriamanitra kokoa hoe hitanareo ve ny ao am-pon'Andriamanitra zany tiany ianao hitombo fifandraisana aminy arakaraky ny anehoany ny fahaiza-manaony sy ny toetrany. Fa manintsika ny resaka momba ny fahatahorana ozy izy nympitoro teny toko 12 ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa re zany rehetra zany dia izao ny farany teny Andriamanitra no atahory ary ny didi ny tandremo fa izany ny tokony ataon'ny olona rehetra. Ty mpitoro teny ity dia Solomonina mpanjaka. Ary rehefa nanoratra zavatra be dehibe fe ny fahendrena izy dia ny faranany tamina sujet anankiray ny fahendrena. Raha misy olon-kendry zany eto dia fatary fa fifaran'ny fahendrena dia Andriamanitra no atahory. Ny farany teny ozy izy ninona zany toriteno ataontsika fampaherezana, fananganana, fampianarana, fampiorenana. Ny farany teny dia tokony hoe Andriamanitra no atahory. Mety hitahanao be Andriamanitra amin'ity taona ity dia matahorana bebe koa mifanaraka amin'ilay fitahim-be zay ho ataony. Fa tsy hoe arakaraky ny tahim-be ny maika toy ny soavaly tapaka fe. Hitanareo zay mahatonga an'Andriamanitra tsy mamotsitra satria io le baraingo soavaly tapaka fe no sa zana borika afaka tengenana tompo. Alleluia. Ny message farany zany raha fitenin'ny olona endrindrindra hatreto aloha araka voalazan'ny Baiboly fa mazava ho azy moa zany fa Kristy moa fahendren'Andriamanitra dia ozy izy Andriamanitra no atahory. Apokalipsy 4:1 ka hatramin'ny 7 farany zao rehetra zao minaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro nisy anjely ray koa no nanidina teo afovoan'ny lanitra nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambony tany sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra. Ary io anjely io dia nanao tamin'ny feo mahery hoe io boky ny Apokalipsy io amin'izao tsika miteny zao io fa tsy hoe tamin'izany amin'izao. Dia zao message nentin'ilay anjely matahora an'Andriamanitra. Ka omeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany. Miankofa eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina sy ny loha rano. Tsy tokony ho amahivanina ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ary ao anatin'ny fahasoavana dia tokony mbola ho tafatoetra ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ary tokony mbola hoe iroso lalandalina kokoa ara-piombonina amin'Andriamanitra mihoatra noho le fatahoran'Andriamanitra fa zay mitsy le ho resantsika androany. Inona ny zavatra mitranga rehefa matahotra an'Andriamanitra ny olona anankiray? Asan'ny apôstôly toko 10:7 ka hatramin'ny 9:4. Asa 10:34-36 aminaran'i Jesosy. Ary Petera ny lobavaka nanao hoe hitako marina tokoa zao fa tsy mizata avan'olona Andriamanitra. Tena kaikanao tsy rasista Andriamanitra hoe. Zay no mahatonga antsika koa tsy rasista hoe. Ateneny mihitsy ka teneny zay mahatonga antsika koa tsy rasista hoe. Tsy mizata avan'olona Andriamanitra fa mizata ava inona? Mizata ava toetra. Amin'ny firenena rehetra tsy niteny izy amin'ny Jiosy satria Cornelius zay nivangina teto tsy Jiosy fa Romanina nefa Andriamanitra niteny hoe mahafinaritra io olona io. Dia ozy izy Petera rehefa nahitako nanao conclusion Petera hoe ary zany tsy nahafantatra an'Andriamanitra fa zany eritreritra hoe Andriamanitra mitongilana amin'ny Jiosy satria misy raha Jiosy tiany. Fa rehefa nandeha fotoana dia nanomboka nahatsikaritra Petera hoe tsy ao amin'ny raha le izy fa ao amin'ny toetra le izy. Satria Cornelius io tsy nisy raha Jiosy nefa nankasitrahan'Andriamanitra. Fa maninona ozy izy Petera? Satria natahotra an'Andriamanitra izy. Amin'ny firenena rehetra zay olona matahotra azy ka manao ny marina no ankasitrahany. Tito na jobily. Amen zany. Fa aoka ho ihany koa mba ho taona ankasitrahan'Andriamanitra anao. Satria ozy izy Jesosy eo amin'ny Luc 4:4 hitory ny taona fankasitrahana. Teny kaikinao ankasitrahan'Andriamanitra ianao amin'ity taona ity hoe satria matahotra azy hoe. Avy reny zay dia aza atao mampatahotra le teninao fa teny fotsiny izy hoe satria matahotra azy ianao hoe. Za tena tsoroka aminao fa za tena matahotra fizany toetra. Za rery angambany zany. Ho anao ihany koa mety sendran'izay ho ampahereziny ianao androany.
fa rehefa mandroso ianao miaraka amin'i Jesosy dia manomboka fantatro amin'izay hoe fa maninona ianao ny zana-toetra. Azo ialana avy ny fizan-toetra. Aiza misy asa fanompona tsy misy fizan-toetra. Tena kaikanao any an-danitra. Tena zay. Zay no madiso ilay iala ato fa ato ohatran'ny enjana be. Vao makany ianao, amangy anao any Andriamanitra mafimafy kokoa. Satria tsy toerana ilay izy fa Andriamanitra mihitsy ny te hanamboatra anao. Aika ny antony fizan-toetra anisany. Genesis 22:12, Genèse 22:12. Rehefa fantatrao ny valim-panadinana dia tsy matahotra fanadinana ianao. Mahatonga mpianatra matahotra fanadinana, misy zavatra tsy nianarana tao ka atahorana sao dia ino no mivoaka. Zay fotsiny. Mahatonga ny mpamily fiara matahotra polisy. Misy taratasy tsy milama zay fotsiny iny. Androany milamina ny taratasinao, milamina ny toe-panahinao, ninona ho ataon'Andriamanitra sitranga eo dia manan-kovaliana ianao. Tsy hoe manan-kavaly fotsiny hoe mamaly isaky miteny Andriamanitra fa le andrasan'Andriamanitra mihitsy no hainao mamoaka azy. Ndao jerevantsika ary le tenen'Andriamanitra. Hozy izy le anjely tamin'ny Abrahama amin'ny anaran'i Jesosy. Genèse 22:12. Aza maninjitra ny tananao amin'ny zazalahy ary aza maninona azy akory ianao. Fa hitako zao fa matahotra an'Andriamanitra ianao ka tsy narovanao tamiko ny zanakao dia ny latokanao. Fa maninona Andriamanitra no mizaha toetra ny Abrahama satria te hahita Andriamanitra na matahotra azy Abrahama na tsy. Ny fizahan-toetra tonga eo amin'ny fiainanao dia fanontaniana apetraka Andriamanitra valinao amina fanapa-kevitra hoe matahotra azy ianao. Teo Abrahama rehefa nanontaniana dia namaly. Tahaka izany koa Joseph, voalaza amin'ny Salamy 105:19, anaran'i Jesosy. Mandrapatonga ny fotoana tanterahany teniny dia nizaha toetra ny Josefa ny tenin'i Jehovah. Rehefa nizaha toetra any Josefa ny Andriamanitra dia namaly Josefa, Genesis 42:18. Ary noho tamin'ny andro fahatelo dia hoy Josefa taminy, zao ny atao dia velona ianareo fa za matahotra an'Andriamanitra. Ny fizahan-toetra nahazo an'i Job an'io dia tiako fantatrao fa ny tian'Andriamanitra hitana ny fahatahorany an'Andriamanitra. Job 23:10, anaran'i Jesosy. Fa mahalala ny lalana falehako izy. Andriamanitra io. Hozy Job, mahalala ny lalana falehako Andriamanitra, ary raha izahany toetra dia hivoaka tahaka ny volamena. Io volamena io fahatahorana an'Andriamanitra. Resa be ny ambony matahorana an'Andriamanitra. Zay angambany. Resa be ny ambony matahorana an'Andriamanitra. Halleluja! Mahatahorana Andriamanitra anatin'ny halleluja ianao. Amen! Mahatahorana Andriamanitra anatin'ny amen anao. Raha entona zao misy olona miteny hoe tia vola famboariny dosiako. Be olona mahita eto mety tsy anao ianao. Fa raha ianao rery, apetrao ny amen sy halleluja, apetrao aloha. Apetrao ny amen sy halleluja fa le fa ianao rery amin'izay. Tsisy vola ianao be dia be ny charge, pression, facture mila aloha. Tonga eo ilay olona, tia ny vola fa ataovy. Matahotra sa tsy matahotra an'Andriamanitra? Za sy ianao. Miraika be folo alina, tsisy mahita, fa matory daholo ny olona. Na ianao koa rehefa matory. Mody matory. Inona nijerenao? Inona nijerenao amin'ny telefônina anao? Inona nijerenao amin'ny salon anao ataonao ambany ny volume? Manina ataonao ambany le volume? Matahotra an'Andriamanitra avy ianao sa tsy matahotra? Matoa miteny an'izany tatataty eto afa mba nisy zavatra ny lalovana. Tsy afaka hiteny an'izany raha tsy niatrika zavatra ohatr'izany. Efa nisy fotoana ve ianao sy vehivavy na lehilahy resako eto na lehilahy koa ianao sy vehivavy anankiray no am'le chambre mety toerana anankiray. Matahotra an'Andriamanitra avy ianao sa tsy matahotra? Efa natrehana zany petraka drona dia mipetraka akaikinao ilay olona dia mikisaka dia mipetraka akaikinao izy. Inona dia avy teo olona ity? Raha vao tsy matahotra an'Andriamanitra ianao dia pastera milingilingy nefa raha izay. Tena ity toriteny ity tsy afaka hozaraiko androany. Sotra an'Andriamanitra afaka miteny ity toriteny ity androany. Oui, afaka mampahery anao tsara. Possible ny fijoroana. Tsy
voatery am'izany hoe anina dia lava tsy voatery tena kaikanao tsy voatery eo Jesosy manampy anao hoe eo Jesosy mampijoro anao hoe hatramin'ny ohatrinona ny zaka ny tananao. Ajanoko eo fa sao dia misy lasa lavitra be zany hoe ohatrinona zany nefa teny an-tany an'ity pasteur tena tsotra aminao marina saotra an' Jesosy fa zay vola ampitondrainao ahy eo tsisy mipika dia rain' Jesosy dia rain' Jesosy satria matahotra an'Andriamanitra hoe ive ny aloha aterina dia avy eo vao mangataka aloha mantsorona aminao le resa zay le izy fa tsy hoe ny mpanodinana ianao tena kaikanao mizaha toetra Andriamanitra hoe mahita fandraoam maraina hiatrika jobily ny tsiraray avy dia hitombo fahatahorana an'Andriamanitra na amin'ny fitondra tena na ny ara-bola ara-pahefana ara-kasa ao amin'ny tokantrano mahatahorana Andriamanitra amin'ny tokantrano io tsy hoe nateraka io zanako io dia nanao plein pouvoir an Jesosy io fa tandremo mivilana amin'ny fitondranao mahatahora an'Andriamanitra. Ny atao hoe fatahoran'Andriamanitra raha reo zavatra nivakitsika reo dia hiditra landanina koa tsika ao anaty situation ratsy dia mahita an'Andriamanitra tsara ianao. Fatahoran'Andriamanitra zany fa tsy hoe manohatra an'Andriamanitra ianao na lasa mahita an'Andriamanitra ho ratsy manendrikendrika an'Andriamanitra ho ratsy nefa misy décision anao diso mahatonga an'ilay izy lasa ohatra ny io tamin'ny maso io aza ampidirina ao anatin'ny décision diso nataonao Andriamanitra mitondra anao. Mahitana Andriamanitra eo amin'ilay mahatsara azy fa tena milaza aminao mahatahora azy fa tena tsara izy ary mpanao tsara ary tsy misy diso ny fitondrana fa toa misy diso ny tamin'ny masonao ndahana fakafakao fa ny zavatra diso tany mety tamin'ny zavatra nyteneninao mety tamin'ny zavatra nyteneninao ny saintsainao ary mety tamin'ny zavatra nataonao fa amin'ity taona ity anarin'Andriamanitra amin'ity taona ity anangana indray Andriamanitra taovy amenina moa amin'ity taona ity anamboatra Andriamanitra fa zao nefa fantary le anton'le faharavana mba hahatonga anao tsy handravana izay hatsangany iray eo amin'ny fiainanao. Ny atao hoe fatahoran'Andriamanitra afaka mahafoy izay tianao ianao mametraka an'Andriamanitra ho amboniny izay tianao. Izay no nanontaniana tamin'ny Abrahama io zany tianao indrindra dia raha teny izy za toy izy Andriamanitra hoe tsy ianao ka Sara tsy saraka Isaka ve Andriamanitra mety natao fonao dia iny tianao indrindra iny omeo. Andriamanitra zao malala tsara fa raha niteny zao Andriamanitra hoe Abrahama misaoty atao amin'ny tendrombohitra tonga dia lasa Abrahama satria zay izy fozy Andriamanitra hoe ty rangahy fa mihoatra efa tsy nitenany intsony ny heveriny ary Sara na Sara ary mety niteny hoe ny zanako sanatria aza lefa fa za vavy antitra ty za tolotra fa io zazo io mbola misy avenir. Izy Andriamanitra hoe tsy mila ny Saraka tsy mila ny Abrahama Isaka no ilaiko. Nanolotra sa tsy nanolotra Abrahama nanolotra izy satria natahotra an'Andriamanitra. Ahoana ny endrik'iseho le fatahoran'Andriamanitra minao fa hanampy be atsika ty androany ty teka mafony Jesosy aloha tsika. Halleluja. Nehemia 5:5-10. Ny anaran'i Jesosy. Fa ireo gouvernoura fahiny izay teo alohako ireo dia nahavaky tratrany olona ka nampandoa azy hanina sy divay ary sekely volafotsy 700 koa. Enina dia ny zatoviny aza dia nisetrasetra tamin'ny olona. Eto amin'izay miara-mamaky tsika 2:3 fa za tsy mba nanao an'izany noho ny fatahorako an'Andriamanitra. Enao zany rehefa matahotra an'Andriamanitra dia mizavatra tsy ataonao zay zany le izy aloha. Ty resaka ty zany tsy hoe mandeha amina fihetsepo sy filinitsika hoe zao no ohatra mahafinaritra. Tsy ny mahafinaritra anao fa ny zavatra fantatro tsy azonao atao dia hijoroanao hoe tsy manao an'izay satria matahotra an'Andriamanitra. Amen. Toy isika ny fanazavana. Miresaka zavatra atao sy tsy atao ny fatahoran'Andriamanitra.
tao amin'ny testamenta taloha Andriamanitra eo amin'ny olona. Dia izay mahatonga ny olona mijoro tsy hanao. Maraka tsara tsika treto. Fa rehefa niditra ao anatin'ny olona Andriamanitra dia tsy hoe mitandrina tsy hanao ianao, fa lasa tsaratsara kokoa noho izay. Lasa atosiky le présence avy ao anatinao ianao. Tsy maintsy manao zavatra. Averiko fa nazary mbola miezaka manazava tsara izy fa azo Kristy fa tsy haiko miresaka an'ilay izy. Ao amin'ny testamenta taloha aza manao an'ity, aza mangalatra. Fa rehefa ao anatinao Andriamanitra dia tsy any amin'le tsy azo atao, fa lasa any amin'le tokony atao. Satria ny olona misy Andriamanitra tsy olona mipetrapetraka any an-tranony, fa olona tery tokony hanao zavatra avy amin'ny fahaveloman'ilay Andriamanitra ao anatiny. Raha ianao zany efa nandray an'i Jesosy koa mipetrapetraka, dia mbola tsy tsapanao zany ny fisian'Andriamanitra sy ny fahavelomany. Matoa ianao tsy makany amin'ny toalety mbola tsy poritra. Izay angamba mifanoharana faran'izay aingana indrindra. Matoa ianao zany tsy mandeha misakafo mbola tsy noana. Matoa ianao mbola tsy mandeha manao ny zavatra sain'Andriamanitra atao mbola tsy tena misy azy ao anatinao. Ny olona manan'Andriamanitra to dia misaina inona ny tokony ataoko, inona ny azoko ataoko. Ohatra mahafinaritra izany feoko izany, an'olo tena dia any amin'ny radio. Tsy miandro hoe entanina indray zany ny promotion manaraka tsisy an'izay, satria renao hoe izay ny talentanao, tonga dia manatona ianao, za tompoko manina feo ohatro izany, so dia afaka to dia miara-miara. Mandeha ho azy satria misy Andriamanitra velona ao anatinao, manosika anao ary tsy mamela anao hipetrapetraka. Jobily tsy fotoana fipetrapetrahana. Fotoana malian'Andriamanitra mitsorana anao fa ho votsitra ho aiza ianao. Ho votsitra ho aiza ianao, ho votsitra ianao, anao ny zavatra tokony ataonao satria tery ao anaty ianao noho ny amin'ny fisian'Andriamanitra ao anatinao. Taovatra maheno tsara tsika hoe zany resako anao zany tao aorianan'i Jesosy vao possible. Satria talohan'i Jesosy mbola teo amin'ny olona Andriamanitra fa mbola tsy tao anatin'ny olona. Raha vao ao anatinao zany Jesosy, tsy tafandrimandry zany ianao. Tsy miandry fotoana mifanatitra zay ianao vao manome ohatra. Ka na mahadino ary ny fiodinana boxa, lasa ianao manatina pastera, ty tompoko efa nomaniko fotony tsisy ny taty androany. Tena kaikinao, efa manomboka misy Andriamanitra mahazaka ao anatinao hoe. Ohatra izao zany izy, testamenta taloha aza miseho foana, aza miseho foana eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy mitondra fanatitra. Ny olona matahotra an'Andriamanitra ao amin'ny testamenta taloha matahotra raha vao tsy manao fanatitra. Fa ty amin'ny testamenta vaovao na tsisy fanatitra aza, teriny ao anatinao hoe inona moa zany mba afaka hipartisipeko amin'izay mba nitahian'Andriamanitra. Zavatra zany dia ho tanam-polo nefa Andriamanitra manome andreto zavatra reto. Zay le fahatereny zay, zay le fahatahorana an'Andriamanitra rehefa ao anatinao Andriamanitra. Ka ato ato zany moins ny fientanentanana sy ny fanentanentanana, fa ho plus ny fahatsapatenao anatinao amin'izay tokony ho ataonao. Aza dio fa zay manome fifaliana foana resan'ny tompo, zay manome fotoana amin'ny fifaliana, zay manome ny hery sy tanjaka amin'ny fifaliana, zay manome vola amin'ny fifaliana, zay manome talenta. Ninona le omena fa tsy hoe vola ihany, tsy vola ihany ny azo omena be dia be, sorira. Fahatsara-panahy. Rehefa tafiditra ao anatin'ny olona Andriamanitra, lasa tery ianao. Jereo tsara zao Genesis 2:17, zao ny tenen'Andriamanitra. Ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy aza hinanana. Fa rehefa tonga Jesosy, satria hiditra ao anatin'ny olona Jesosy, zao ny tenen'ny Matthieu 26:26, raiso hano, tsy any amin'ile tsy azo hohanina, fa any amin'ile tokony hohanina indray no teneny dikan'izay, tsy maintsy mamonjy sabotsy daholo. Allô. Oza misy ka le sabotsy tena tsy afaka mihitsy zany. Onare zany plutôt zany tsy any amin'ile ty tsy azo hohanina, fa atoron'i Jesosy amin'izay ty ary le tokony hohanina amin'izay dia mba hohanao amin'izay ary. Mahita olona tsy hipetrapetraka intsony aoriana ty fotoana androany ty. Manomboka horenao amin'izay hoe
Andriamanitra atao anatiko, hanao inona zany eto ambony tany? Zay. Raha vao tsy tafiditra ao anatinao Andriamanitra tsy afaka hitondranao avy ao anaty zany izy. Miezaka izy mitarika anao avy aty ivelany dia mbola eo amin'ilay hoe ty tsy azo atao, ty tsy azo atao, ty tsy azo atao, ty tsy azo atao. Fa rehefa tena ao anatinao Andriamanitra, manomboka misokatra ny ao anatinao hoe aike ty zavatra ty tokony ataoko, ty ke tokony ataoko, ty ke tokony ataoko. Tokatrano. Amin'ny testamenta taloha, aza mitsiriritra ny vadiny namanao, aza mijangajanga, aza maka vady avy ivelan'ny fanekena. Fa ty amin'ny testamenta vao rehefa ao anatinao Andriamanitra, tiavo ny vadinao le ao to dia tiavo indray fa tsy aza mijery ny any ivelany. Samy hafa zany. Le anankiray, aza mijery ny ivelany, fa le faharoa mifantoha amin'ilay ao anatiny. Tena kaikinao misy zavatra azo atao tsara zany hoe ka. Mitandrina mangingina tsisy mahita, efa resantsika teo io. Jaona 8:16 zao ny fitenin'i Jesosy. Ary na dia mitsara aza dia marina ny fitsarako, satria tsy rery aho. Mahatonga anao mahasasa io, rery ianao. Na mihira ianao hoe tsy rery aho fa rery ianao, matoa ianao sasa anaty mangingina ao. Fa raha tena fantatrao hoe miaraka aminao eo Jesosy, jerekely hoe masony. Tsy tokony ho sasa manoty zany ianao, satria fantatrao hoe eo izy miaraka aminao, ary indrindra ao anatinao izy manohana anao. Excuse ny ambony. Zange osy, izy rehefa ao anatinao. Zany malemy, izy rehefa ao anatinao. Inona fotsiny zany ny dirany ao anatinao raha tsy hanampy anao avy ao anaty. Tsy manampatra amin'izay fahefanananana, zany aty le fatahoran'Andriamanitra. Zay mahatonga le Leviticus 25:17. Raha tsara le principe. Aza misy manao sarotra nareo fa matahoran'Andriamanitra. Zany Jehovah Andriamanitra reo, aza misy manao sarotra. Zay mahatonga le hoe taona jobila tsy zavatra sarotana. Dia tokony ho style de vie anao zany zay. Ianao zany tsy tokony le karazany olona mikomplike fiainana ireny. Fa le mora lamina, azo alamina, afaka mandamina amin'ny fomba tsotra sy amin'ny fomba mora, zay mety angatan'ny olona aminao. Alléluia. Leviticus 25:43, aza mampanompo azy fatratra, matahoran'Andriamanitra. Ianao mahafantatra tsara mihitsy hoe eto tena midepasy mihitsy le fotoana tokony hiasana, dia profitenao le olona satria fantatrao fa tsy afaka tsisy asa hafa le olona. Mahatahora ianao an'Andriamanitra. Aloavy ny heure supplémentaire. Misy mihaino ve? Misy zavatra hitanao zao, tsy hitan'le olona, matahora an'Andriamanitra. Hoe mihoatra hoe zany famerim-bola omenao zany e. Matahora an'Andriamanitra. Fa tsy hoe diraina ianao Andriamanitra, tompony hery zao fahefana. Manajamba maso fahavalika ianao ary mampitobaka ny ao an-tanako. Fa nga fahavalonao nga le reseverany le mpivarotra. Fa nga ianao mananga-pahavalo ndraiky lasa ataonao an'iny ireny salam-pahavalonao. Misy zavatra tandremana ny boky salamo izy ny boky salamo hoe aoka ny ratsy fanahoringana. Dia aza manao amen zany efa tonga Jesosy Jesosy tsy misaina ny andringana ratsy fanahy, hamonjy ny ratsy fanahy izy amin'ny alala fampiasana amin'ny fonao. Tandremo ny salamo. Tsy ny to dia vakina intégrale. Rehetra zay manohatra dia ho levinao anatin'ny ihany ary hoane. Tena kaikinao mbola tsy nisy Jesosy tamin'ireny hoe. Hafa mihitsy amin'izao hoe. Mekara sekoly re atoro anao le izy. Amin'izay ndray tsy manao anao foana. Matthieu 18 aminaran'i Jesosy, sitrano marary, tsangano maty, diovo miboka, avoay ny démonie, efa nahazo mahamaim-pona nareo, manomeza mahamaim-pona. Mampiasa tsara zay fahefana voarainao avy amin'i Jesosy. Mampiasa tsara. Hitambavaka ny olona. Luc 22:32, pahirezo ny rahalahinao. Tesalonianina voalohany 5:14, meko tokony malemy fanahy, malemy saina zafady. Korintianina faharoa toko fito andiny voalohany aminaran'i Jesosy. Koramanina teny fikasandreo isika ary malala dia isika hanadio ny tenantsika ho afaka amin'ny fahalotona rehetra. Fahalotona amin'ny nofo, fahalotona amin'ny fanahy, atateraka ny fahamasinana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Miaina fahamasinana mifanaraka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra masina eo sy ao tsy tamaso le olona matahotra an'Andriamanitra. Le teo sakafo tsara ny ao anatinao fa miaraka aminao Andriamanitra ary ao anatinao Andriamanitra. Faharoa, masina ny fanatrehana dikan'izay raha tianao hisy interaction tsara entre anao sy ny présence an'Andriamanitra
fahadalana be loatra ka tsy haina fiainam-pahamasina ianao nefa le fanatrehan'Andriamanitra te hiasa hanotrina anao masina be. Tena misy ny tena rekotra miseho masina be. Taovy amen. Izy ny tsy teo masina. Ary zay lefa teny tamin'ny saboty tandrefa ny tsy masina. Tena tsy masina kokoa fa zay masina sy miroso mangetaheta kosa Andriamanitra no anazy ho any amin'ny tsaratsara kokoa. Ary zay karazan'olona zay eto izy amin'ity marain'ity. Enao le karazan'olona tsara miroso any amin'ny tsaratsara kosa satria zay mihitsy ny any anatin'ny fonao. Tandremo le any anatin'ny fonao. Alleluia. Mila miaina fiainam-pahamasina zany ny olona matahotra an'Andriamanitra. Amin'izay ohatra masinina ny fiainanao mandeha mafy be io. Mba Tesalona voalohany 3:13. Ampiorina ny fonareo tsy anatsiny amin'ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra. Raha vao miresaka fanatrehantsika satria Andriamanitra masina dia misaintsy ana fahamasinana. Zay nefa mahatonga ilay zay tsy manam-pahamasinana. Tsy ahitany tompo. Mety ho eniny eo ny tompo. Hoe zany fa miasa ny tompo fa tsy hitany. Ary mety miseho ny herin'Andriamanitra dia manobiloka ohatr'izao eo amin'ilay olona tsy masina. Satria Andriamanitra mahafantatra an'izay mijoro sy izay mety mbola tsy mijoro. Ataovisan'izay mijoro isika. Resaka fitondran-tena zao dia hoe taloha, testamenta taloha, tandremo aza mandoto ny fitondran-tenanao. Ao aty amin'ny testamenta vao satria efa ao anatinao Jesosy miaina fahamasinana. Tsy any amin'ilay hoe aza fa ny amin'ilay tokony hirosonao sy ataonao. Ohatrany koa ilay hoe aza mangalatra aty amin'ny testamenta vaovao miesa. Zay ny teny bokin'ny Efesianina. Zay nangalatra aoka tsy angalatra intsony fa hiasa ary mba afaka hanome. Plutôt zany tsy any amin'ilay tsy azo atao fa tokony hisokatra ny ao anatinao amin'ilay tokony atao. Teny kaikinao tsy mionina any amin'ilay tsy azo atao hoe fa miroso any amin'ilay tokony atao hoe zay. Zay ny différence entre fanatrehan'Andriamanitra tokony atahoranao teo aminao tamin'izany sy amin'izao Jesosy efa tonga izao lasa ao anatinao. Hitanareo Jesosy ao anatinao no mahatonga anao lasa mahatsapa hoe ty zavatra ty tokony ataoko. Tokony hijoro amin'ity zavatra ty. Ohatra, testamenta taloha zany zao dia hoe aza miresaka fiainan'olona. Fa rehefa ao anatinao Jesosy tsy vitanao ny angina fa tsy maintsy mitondra-bavaka n'iny olona iny ianao. Miarabanao rehefa mahatsapa an'izay ianao fa manomboka efa me mahazo aina kely ary nefa me mahazo aina be izy amin'ity taona ity ny fanatrehan'Andriamanitra ao anatinao. Mety manao lista na intercession ianao, hoe ny tsy efa neny asisika Andriamanitra anaran'olona tsy tianao. Miala, maika izy mitsofoka. Efa miala ho miaraka izy ny ankonina voatononao daholo. Amin'ny anaran'i Jesosy tonga dia miaraka mazava avec nom de famille mihitsy. Raha zay ianao manaiky dia tao-bavaka ilay olona. Ao farany. Ny motivation antsika amin'ny mahafatahorana n'Andriamanitra azy dia tsy hoe fatahorana ny valiny izay nataoko. Fatahorana n'Andriamanitra ilay izy fa tsy fatahorana ny valiny izay natao. Ohatra, za tsy hangalatra sao dia misy mangalatra. Tena kaikinao efa tsara zay hoe fa tsy tena zay ilay izy hoe ny mahatonga anao tsy tokony hangalatra satria fantatrao fa malahelo Andriamanitra rehefa mangalatra ianao. Ny fifandraisanao amin'Andriamanitra no mampiorina an'ilay décision mpijoroanao. Za tsy jangajanga. Taovy amen. Sanatria dia voany MST eo. Dia ahoana zany raha misy vehivavy dia mijoro mihitsy izy miaraka amin'ny taratasy avy any institut pasteur hoe tsisy aretina. Mihaino ve tsika tsy nohony amin'izay fa satria fantatrao hoe raha manao an'izay ianao malahelo Jesosy. Teny kaikinao ohatry ny ahoana ny sensation anao hoe rehefa misy olona hoe manao izay mampalahelo anao hoe ny nanga matoa dia ijoroako ary tonga dia kopaka be ny journée. Tonga dia tsisy raisina ny journée. Sady fo no tu. Sady adala ny mamono. Tsisy raisina. Zay jerena to dia ohatrany satria maninona le fonao hiavian'ny fiainana rakotra. Tena zavatra tokony ho vita tsara ary lasa na ianao ohatrany tsy mahavita an'ilay izy ohatrany misy to dia ianao mihitsy hoe tsy handeha ty journée ty.
raha ianao mahatsapa fa misy zavatra mampalahelo anao, Andriamanitra koa manana izay fahatsapahana izay. Mahatahora an'Andriamanitra. Deutéronomia 12:31 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manao toy izany amin'ny Jehovah Andriamanitra ao fa ny fahavetavetana rehetra izay halan'i Jehovah nataony tamin'ny Andriamaniny. Tsy hoe tsy hangalatra sao dia misy mangalatra indray androany, fa fantatrao mihitsy hoe tsy hankasitrahan'Andriamanitra ny mangalatra. Tsy nohony amin'ny tahotra fijinjana rahatr' izay, fa noho Andriamanitra tsy tian'ilay izy. Tsy nohony amin'ny hoavinao no mahatonga anao matahotra an'Andriamanitra. Mbola égocentrique ihany zany, mbola nohony aminao ihany zany satsainao ilay izy. Tsy nohony amin'ny taranaka akory raha izay no ilaina. Fa satria nohony amin'Andriamanitra izay efa niteny fa tsy tia nohony ilay izy dia malahelo n'izy raha mbola manao an'izay ianao, na miziriziry amin'izay, na mijanona eo, na miverina eo amin'izay fa nanafahana ianao. Mialahy teo, tsy eo amin'io seza io fa amin'ilay fahotana. Mialahy eo amin'io efa niten'Andriamanitra fa tsy tiany eo. Ataovy me mifandray kokoa ianao sy ny tompo amantaranao fa tena rehefa tsy mety aminy tokony misokatra ny ao anatinao hoe tsy mety aminao. Amen. Kolosiana 3:22 amin'ny anaran'i Jesosy. Ianareo mpanompo manekeny tomponareo araka ny nofo amin'ny zavatra rehetra. Manekeny patron, ny bosy, ny lehibe. Tsy amin'ny fanompoana io maso tahaka ny mpila sitraka amin'ny olona fa amin'ny fahatsoram-po matahotra ny tompo. Ny fifandraisantsika amin'ny lehibe zany, lehibe izay apetraka Andriamanitra eo ambonitsika, dia tokony fifandraisana amina fankatoavana sy fanekena amin'ny fahatsoram-po matahotra ny tompo. Tsy nohony amin'ilay olona fa nohony amin'Andriamanitra mametraka an'izay lalan'izay hitarafana hoe ianao ve afaka apetraka eo amina toerana manompo. Zay vao asandratra eo amin'ny toerana lehibe manomponompo kokoa ny olona eo ambaninao. Halleluja. Jereo ny fitandreman'ny olona tamin'ny hoe eo Andriamanitra. Saintsainy fa tokony hihoatra an'izay rehefa hoe ao Andriamanitra. Fahatsapana tsy ampy mahatonga ilay mirakla be dia be tamin'ny testamenta taloha ny poka be satria nitandrina ny olona fa teo Andriamanitra. Fa amaivamaivan'ny kristianina ny andro farany ilay hoe ao Andriamanitra dia tsy mijoro amin'ilay fitandremana izy. Maika moa tsy mijoro amin'ilay tokony atao. Fa za mahita fa amin'ity taona ity misy olona tonga saina eto. Azo aina Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Azo aina Andriamanitra eo amin'ny fitandremanao ny andavanandrom-piainanao. Ary izay Andriamanitra mahazo aina izay tsy maintsy hanao zavatra eo amin'ny fiainanao. Ty taona ity tsy maintsy hiasa Andriamanitra noho ny amin'ny fijoroanao. Tsy hoe maneritsika raha miteny an'izany fa manazava aminao ny lôjika. Fa raha vao eo ianao mijoro tsara eo, hitsangan'Andriamanitra, hikarakara sy hanamora momba ny fiainanao ray manontolo. Hitanareo amin'izany tsy izay zao no teneniko tamin'ny voalohany fa efa hifarana mihitsy vao miteny an'izay. Satria raha tonga dia izay no teneniko anao dia hamitaka anao hoe ty taona ity hiadana ianao. Hiadana ho aiza ianao? Amboarina aloha vao miadana. Ny fiaranao andeha lavitra, amboarina aloha ny pneu vao andeha lavitra. Satria raha motera be tsisy frein, maty. Aleo ary kadroka. Iny raha sendra hoe mila frein ka tsisy frein, azo avoaka ny Scooby-Doo. Kelo. Rehefa aloha ny vodina Scooby-Doo rehefa dia ny lohany indray. Mora kokoa zany mijanona raha tsy mandeha mafy. Fa raha mirifatra be ianao keo vao tonga saina hoe inona moa ny atao hoe frein? Efa lasa be zany Zay mahatsara ilay mianatra alohany mitondra fiara. Zay no mampisy ny auto école. Satria tsy mbola nahita vorotsiloza mitondra fiara zany. Permis vorotsiloza, dika le permis vorotsiloza tsy nianatra fa tonga dia vidiana. Aza zatra an'izany fiainana vorotsiloza zany reto. Hoe zavatra tsy natao dia isandohana. Fa ay, amitaka anao ny amin'ny farany. Isy fotoana tsy maintsy ianao amin'izay miatrika eo. Anaovany ny olona ataon'ny olona ohatrany ianao. Tratra. Sy an'ny olona fotsiny dia maneno. Tena kaikanao matahora an'Andriamanitra hoe. Mety maharitra ilay izy hoe. Fa ataovy amin'ny fahamarinana hoe. Mety imezan'ny olona ianao hoe fa mijoroa amin'ny fahamarinana hoe. Tsy mahentehaka ao an'Andriamanitra. Kolosiana 1:27 aminaran'i Jesosy, Kristy ao anatinareo fanantenana ny voninahitra. Matahora an'Andriamanitra eo aminao dia tsy azo ampitahaina amin'ilay hoe matahora an'Andriamanitra ao anatinao. Ny zanak'Israely dia nanana culture na obéissance. Fa ianao tsy culture fa nature. Tsy kolotsaina mahatonga anao mankatoa
Fa ny natoran'Andriamanitra mihitsy izy mankatoy izay teneniny dikan'izay efa aola izy fa mila foazina. Mila mifankazatra amin'Andriamanitra ianao mba hibahana kokoa ny natoran'Andriamanitra manovanao. Manarina ny natoran'olombelona izay ny saromana sy tokony efa tsy ao anatinao intsony. No amoraina zany no fahafahantsika miaina ny fahatahoran'Andriamanitra satria nampitoviana tamin'ny natoran'ilay Andriamanitra tahorana ny natoranao. Maneke ho tarihan'ny fanahy dia hitandrina fiainana ianao fa tsy hitandrina didy. Problema tamin'ilay fahatahoran'Andriamanitra taloha te hijangajanga fa tsy mahazo mijangajanga. Fa ty amin'ny testamenta vaovao rehefa tafiditra ao anatinao Jesosy dia esorin'Andriamanitra ao anatinao mihitsy ilay filana diso. Dia ianao mihitsy ny lasa tonga saina hoe tena tsy mety ilay zavatra saintsaingo sy eritreretiko izany. Satria ao anaty Andriamanitra manampy ianao sy manitsy ianao. Amen. Malaky 1:6 amarana antsika azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ny zanaka manaja ny rainy, ny mpanompo manaja ny tompony. Raha ray aiza izay ajako ary raha tompo aiza izay tahotra. Androany tsy hoe tomponao fotsiny Andriamanitra fa sady tomponao izy no Andriamanitra ao. Dikan'izay miampy fanajana zany le fahatahorana. Inona le hoe voalaza amin'ilay hoe iaja. Zay mahatonga hoe paster Iaja nanao le introduction teo ary paster Abe Iaja maneho an'ilay izy. Alléluia. Poids. Zay ny dikany hoe aja. Lanja. Inona ny lanja omenao an'Andriamanitra fa tsy hoe matahotra azy fotsiny ianao. Misy mpiasa ne matahotra mpampiasa fa manamaivana mpampiasa. Andrasoany 10 minitra sisa niakalaiko amin'ny fotoananareo vetivety. Misy mpiasa manaja mpampiasa satria manome karama izy amin'ny faran'ny volana fa manamaivana mpampiasa. Ozy Andriamanitra eto, raharay aiza ny lanjako ao am-ponao. Tsy possible nefa tsika metraka ny lanja raha tsy tonga zanaka ifandray amin'ilay ray mangataka an'izay fanajana izay. Dikan'izay ny olon'ny testamenta taloha zany tsy afaka tena nanaja an'Andriamanitra satria tsy eo amin'ny mahandriamanitra azy no anajana azy fa eo amin'ny mahapapa azy noho ny amin'izay nataon'i Jesosy. Zanak'Andriamanitra ianao manatrika eto sady tokony matahotra an'Andriamanitra ianao no manaja an'Andriamanitra. Mankalaza an'Andriamanitra ianao amin'ny fitondra tenanao. Amen. Filipianina 2:22 tahaka ny zanaka manompo ny rainy. Tandremo sao dia fa la zanak'Andriamanitra dia tsy manompo tsony. Maika manompo satria tsy manompo toy ny mpikarama ianao fa manompo satria zanaky ny tompony ary miray fananana amin'ny rainao, miray lova amin'ny Kristy mpandova an'Andriamanitra. Sady mitoy eo amin'ny fiainantsika ny fahatahoran'Andriamanitra sady manompontsika. Zanaka manompo ny rainy. Indrindra mipetraka amin'ny fanajana, fametrahana ny lanja sahaza an'Andriamanitra amin'ny maharay azy. Tsy tahotra hoe tsy mahazo manao zavatra ray satria Andriamanitra eo, fa tahotra mampanao zavatra izay tokony atao satria Andriamanitra ao. Tamin'ny Andriamanitra teo dia matahotra ianao fa misy zavatra tsy azonao atao, fa rehefa Andriamanitra ao anatinao dia tsy mahazo aina ianao raha tsy misy zavatra tokony ho vitanao sy ataonao noho ny amin'Andriamanitra ao anatinao. Tahotra tsy hoe satria misy zavatra hojinjaiko, fa tahotra satria tsy tian'Andriamanitra izany. Miaraka amin'ny fahatahoran'Andriamanitra ny fanajana an'Andriamanitra. Misy olona amin'ity taona ity ho ataon'Andriamanitra miavaka izy. Satria misy safidy tsara ho raisiny tonga fanapa-kevitra hatonga azy n'aiza n'aiza ho hitan'Andriamanitra fa sady tena matahotra azy satria fanta fa eo Andriamanitra no sady tena matahotra azy satria mahafantatra izy fa ao Andriamanitra. Tena kekinao misy zavatra tokony ataonao zay hoe vavaka ho an'ny olona, joro vavolombelona any am-piasana, manao tsara fanahy ao an-trano, miditra sampana, mampiasa an'izay misy eo an-tananao, misy olona tokony atsonao zay, misy olona tokony asainao zay ho avy eto. Hitanareo amin'izay rehefa ao anatinao Andriamanitra zany dia tsy mahatafandro mandry ianao zany hoe velona dia vovonjy dia miandry fiavian'ny tompo dia za tsy voaka ny trano dia raha vao ao Jesosy aizany reo korazady manaraka ny manana azy. Mbola tsy fantatra ny daty, tsy maninona fa aizany ohatran'ny efa misy fofopofony ka mbola tsisy fofony. Aza tao an'izany raha fa zay te hanao koraha. Hitanao amin'izay satria ao anatinao Jesosy. Fa matoa zany hoe ohatrany tsisy korazady amin'ity taona. Dia rain'Andriamanitra fa mandany volana ilay korazady.
Ohatrany tsy dia ao ny tompo nefa matoy izy tsy dia ao dia tsy ao izy zany fa tsy hoe ao sy tsy dia ao zany. Mahita olona eto mientanentana ny amin'ny fisian'Andriamanitra ao anatiny. Tsy vola sao dia misy misaina andray hoe aza siana zay zay. Rehefa aza siana an'izay. Fa tsy vola ihany zany resahana zany. Anisany koa nefa vola fa tsy izay ihany. Le izy to dia renao mihitsy hoe Andriamanitra nomeno andreto. Dia ho lampijasy takôzy fotsiny ve zany ty? Fa raha tsy manana an Jesosy ianao io ny hatramin'izay tsy ninanako zara fa misy io fa izay satria mbola tsy manana an Jesosy ianao. Fa rehefa manana an Jesosy ianao tompo, tia ny anjaranao, tia ny tokony atao, tia ohatran tsy teneniko ilay izy samy manana ny anazy any. Tsy formule mantsy ilay izy fa le fandresen-dahatra ao mihitsy Jesosy. Tia zao nataony amenakavy. Halleluja. Dia hoana paster lany le izy dia lany zany aloko. Isaky ny saina an'izany dia tsy hanao ne zany. Nga io ampy mihitsy. Tena kekinao nga io ampy mihitsy hoe. Jesosy tsy niteny hoe ampy anao ny karamanao hoe. Fa zao niteneny Jesosy ampy anao fa soavako hoe. Manasanao hitsangana fafontahanao dia misaoran'Andriamanitra. Misaoran'Andriamanitra fao. Mankasitraha teneny izy Andriamanitra misy zavatra mila miova atao anatiko. Misy zavatra mila miova atao anatiko. Misy fahatsapana mitady tsy azo toerana. Mangatao amin'Andriamanitra mba hitombo ny fahatahoranao an'Andriamanitra. Tsy amin'le zavatra tsy azo atao fotsiny, fa le fahatsapanao fa ao anatinao Andriamanitra dikan'izay misy zavatra azonao atao. Misy fahatsapana zao hoe tena tokony manatrika rapitso ataovy zany. Hatreo fanatren'Andriamanitra. Saotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Saotra betsaka. Tsy mamela anay ianao hiady rery. Tsy mamela anay ianao hiaina fotsiny amin'izao. Ary matoa ianao tena nanao ny fomba rehetra mba ho tafiditra atao anatinay. Satria misy asa mila vitaina. Misy mission mila efaina. Misy mission mila accompli. Aoka hisokatra amin'ny alalan'ny fahatsapanao anaty tompo amin'ny fahatahorana anao. Marina fa eo ianao mahita anay. Aoka izy fitandremana vaovao eo anivon'ireo zanaka ao tsiraray avy manomboka andro maraina. Na ao an-trano, na amin'ny fitondrana ny tokantrano, na amin'ny asa mandrarà, any amin'ny birao tsisy mahita, eo amin'izay fahefana mety nametrahanao, amin'ny fitantanana ny arabola, amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fianarana ankizy, amin'ny fitaizana, amin'ny aty amin'ny fanompono, ataovy misy fatahorana anao ndray Jesosy vaovao andro maraina. Ary aoka hitombo zany sy azo toerana. Ary ianao no nanome ny teny androany fa rehefa tena atao anatinay ianao, aika rehefa tena atao anatinay ianao dia tsy tokony ho tafandromandry zay. Fa tokony ho manapatsapana hoe misy zavatra tokony azo atao, misy fiovana tokony hiainana, misy asa tokony ho vitaina, misy olona tokony ho taomina, misy vavaka tokony atao. Dia androany maraina tompo misaotra anao zay fa fotoana na départ mahafinaritra miaraka aminao indray hiatrehana ny jobely. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy fa motivation tsy tahotra sao hijinja zavatra ratsy. Fa noho ny amin'ny fahafantarana fa tsy tianao, tsy ankasitrahanao ary mampalahelo anao zany. Tsarovy tsirairay avy izay tonga eto indray andro maraina. Ao ny marary, ianao anasitrana azy. Satria misy finiavana sy sitrapo tsara ao am-pony, hiroso amin'ny fahatahorana anao. Mendrika eo an'ny olona matahotra anao ny fitehirizana amin'ny fanasitranana sy ny fahasalamana eo amin'ny fiainany. Manona fanasitrahana eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Manona fanasitrahana eo amin'ny fiainana tokantranonao amin'ny anaran'i Jesosy. Manona fanasitrahana eo hiasa mandrarahanao amin'ny anaran'i Jesosy. Manona fanasitrahana eo amin'ny fiainam-panahinao sy ny fiainam-panomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana fa herinandro tsara ty herinandro te. Velona ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Araka ny tenin'i Josefy hoe zao nataovy dia ho velona ianareo fa za matahotra an'Andriamanitra. Mahita fa hiaina ao anatin'ny fahatahoran'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra izay manatrika eto. Hibitsika amin'ny fanamasina nampy anao hoe io le tsy azo atao, ty le tokony atao, dia mahita fa ho herinandro miavaka ty herinandro ty. Raisy ny tsodrano izay tonona amin'ny anaran'i Jesosy, ho herinandro tsara, ho herinandro miavaka, ho herinandro tahian'Andriamanitra. Zay ataonao amin'ny fahatahoran'Andriamanitra dia isoanao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tahiana zay matahotra an'Andriamanitra manatrika eto amin'ny anaran'i Jesosy. Andidina anao ny zanakao, ahera ny zanakao, tsy hangataka ny zanakao, hisitraka ny asan'ny tananao ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Mahazo toerana, manao fanatitra dia mirava. Halleluja! Tena kekinao, misy zavatra voarainao ve? Ny olona matahotra an'Andriamanitra dia olona mitandrina. Zay le tenen'i Nehemia. Zaho izy tsy hanao an'izany satria matahotra an'Andriamanitra. Dia ny fomba ny tenenen'i Jesosy antsika momba an'izay, hainareo ve? Izy Jesosy hoe ny olona afaka manao an'izany fa nareo tsy nitezaiko
anao an'izany ary tsy mahazo manao an'izany. Verina tamin'ilay tenen'ny rasefo omaly hoe ny olona afaka misotro likeur fa tsika ato ny tenen'i Jesosy fa tsy mahazo na mitelilary. Na makany amin'ny dentiste ary ianao hoe asiana alcool anontany tsara alcool iny ampidirinao eny. Tsy mampatahotra zany fa mba matahorana Andriamanitra. Za zao nisy fotoana nisy olona name chocolat dia tafinana. Tonga dia ao moa tsy amatarina ny haiko firy taona ny teny niaraka tamin'ny into ihany moa. Fa tsy iny zany tsiro vaovao tsy fantana. Amin'ny rafo amiko. Enonao tsara mbola eo am-bavanao lasa to dia nakany amin'ny tsy nakany amin'ny zordira fa nakeo amin'ny poubelle na zavaina. Dia navoaka ilay izy satria fantatrao hoe malahelo Andriamanitra. Raha mihinana an'iny ianao. Tao aoriana izay fampahitana avy ity chocolat tsy sotro izany. Halleloja. Aika izay fotsiny nandrasan'ny tompo. Atao ingo chocolat. Tena mahasalama ny chocolat. Tsy tory chocolat tsika androany fa teny aminao rehefa mijoro ianao. Mijoro Andriamanitra. Tena kikanao raha vao mijoro ianao hoe dia mijoro Andriamanitra hoe. Raha vao tsy mijoro ianao hoe dia mitazana Andriamanitra hoe. Sarao fahasoavana. Fahasoavan'Andriamanitra no maty izao ary fahasoavan'Andriamanitra maty izao anareo. Amen. Somasa sapotsy ao pasteur